Inona zao io sary ambarinao io amin'izao? Io ry zandry tena sariko tamy za tena mpihira io. Inona zany ny votoatin'io? Tonga de fantako ry zandry ny tian'la anontaniana fa. Io ry zandry efa kobonao mihitsy ny latsako e. Tsy maintsy mba mirehareha kely aho. Kôzy ve zany le? Tsy zay de tena marina zany zandry e. Ny ahy zany fiainako taloha tany tena mamay e. Ianao ty ve zany de tsy mieritreritra ny hafaranao mihitsy le? An'lah ry zandry e, fa fiainan'olona zany tsy azo idirana tena kopy a, an! Elah aza miditra. Tena tsy miditra fa tena mino an'le tantaranao. Ok ry zandry e, fa tena ndana amizay lesy miala fa kobon'le rasefo an! Bon ianao zany ry zoky fa tena manaraka zay. Ewa lesy e, ndana fa manaraka e. Ny eto amin'ny zoky ve tsika raha Zoky nge ohatran'ny blabla ihany io. Filio elah ry kiaja libre a. Reto ndray ry le tsy manjary reto fa hanelingelina ahy. Ahoana no tena fandehan'lah ty e? Mba hitadiavo solution any rangaha rasefo e. Mbola mety eo ry ranjy e. Eny e, aza atao ela rangaha.